Ny tanànan'Ambatofinandrahana no entiko amintsika indray amin'ity indray mitoraka ity. Fa tsy tena tanàna loatra aloha no asehoko eto satria noho ny antony ara-potoana dia tsy dia nahazo sary vidéo loatra amin'ny tanàna fa saika ho photo ihany aloha no nalaiko. Amin'ny manaraka mampiseho ny lalana mampitohy an'Ambatofinandrahana amin'Ivato satria ny avy any Ivato, izany hoe ny avy aty Ambositra nankaty Ambato dia andro alina nandehanako ka tsy nahazahoako sary fa anao miantsoromianoatra ny sary rehefa amin'ny fotoana manaraka. Araka ny maha Ambato finandrahana azy dia fitrandrahana vato izy io ary hita etsy sy eroa amin'ny haingon-tanàna ao an-toerana ao ny vato izay ny fanta-daza amin'ireny ary fanta-daza saika manerana an'izao tontolo izao mihitsy aza ny lazany dia ny marbre avy ao Ambatofinandrahana. Ny potipotik'ireny marbre ireny sy ny karazam-bato hafa ihany koa dia ampiasaina ho an'ny fanaingoana tanàna etsy sy eroa. Dia anisan'izany ireto quartz ireto na ny cristal ny fiantsoan'ny olona azy fa ny tena asehoko anareo a dia ny toerana iray tokony hisintona mpizahatany mahafinaritra dia ny any Andranomafana, piscine Ranomafana, voajanahary fa mandalo toerana mahafinaritra be aloha izy io, eo amin'ny adiny iray eo no andehanana mankany avy eo an-tampon-tanàna. Dia rehefa ela ny ela dia indro ilay toerana misy ny piscine ao Andranomafana an'Ambatofinandrahana ao. Indrisy fa ohatran'ny somary kivy, somary nalahelo ihany koa ny tenako nahita ny fikorosiana fahan'ilay toerana satria dia simba ny fotodrafitrasa raha nampitahaiko tamin'ny taona 2008 zaho tany nitsidika an'io toerana io tamin'izay fotoana izay. Ary dia amin'izao fotoana izao izy dia mbola ampiasain'ny olona, mbola ampiasain'ny ankizy, mbola ampiasain'ny tanora sy ny ray aman-dreny, saingy efa simba dia simba ary tsy misy fikarakarana mihitsy, tsy misy na dia mpiambina aza ato fa dia maloto dia maloto ny rano, maloto dia maloto ny toerana amin'ny ankapobeny. Efa tonga tany moa ny tenako dia hoy zaho hoe haninona aty moa fa nandeha tongotra adiny iray avy any dia aleo mba hilomano kely ihany, nilomano ihany mba niala niala nanalanala azy kely. Saingy indrisy, nitelina rano indray mandeha aho tonga dia nivoaka, kivy be mihitsiny aho. Nandramako notsidihina koa ireto trano fisoloana akanjo ireto aho. Satria na ny varavarana aza dia potika, rava, fa dia simba koa ny ao anatiny. Tsy misy fikarakarana, tsy misy na gardien aza hoa ny eto amin'ity toerana ity. Fa dia izay olona mandalo dia izay te hilomano milomano. Amin'ny ankapobeny, ato izao ny toerana fisoloana akanjo a, dia izao no nanjo azy araka ny fomba fiteny. Izay te hanimba manimba, izay te handio mandio, satria misy mandio ihany ilay izy aloha, fa dia simba ny fotodrafitrasa. Nanapa-kevitra moa ny ben'ny tanàna ankehitriny fa handray an-tanana ny fanamboarana azy ity satria izy ihany hono ny ben'ny tanàna teo aloha tamin'ny fotoana nampiroborobo fatratra an'izy ity fa nisy fotoana izy tsy ben'ny tanàna aloha dia izao indray izy miverina ho ben'ny tanàna izao dia horaisiny an-tanana ny fanamboarana an'ity toerana ity. Ety amin'ny piscine Ranomafana, Ranomafana no agnaran'ity toerana ity ety Ambato. Fa dia hitantsika amin'izao moa izany alahady ny andro dia maromaro ny tanora, ny na ny ray aman-dreny ihany koa aza tonga milomagno, manala azy, mandro, misasa. Fa na izany na tsy izany aza dia hita hoe mikorosy fahana ity Ranomafana eto Ambato ity. Fa isaorana an'i Monsieur le Maire izay nanapa-kevitra, nandray fanapahan-kevitra hoe ho raisiny an-tagnana, satria any commune urbaine an'i Ambatofinandrahana ity toerana ity, ho raisiny an-tagnana ny fanavaozana, fanamboarana tanteraka mihitsy angamba no atao e, an'ity ranomafana ity satria dia efa tena fa agnarana sisa fa dia hein dia mahakamo dia jerenareo moa zao, eo zao ny kilonga, hein dia jereo ny fahadiovany ao, ao zao, zao ny ato, hein zao. Hein, le ty zao bandy kely ato aty an-tanàna aty ty, ialahy ve mipetraka ety sa agny Ambato? Agny Antsakadrano. Aiza any Antsakadrano zany e? Sa Agny Avaradrano. Mandeha firy minitra, adiny firy ato agny no tonga eto? Adiny enina. Tonga eto ve? Adiny enina? Eh, tonga eto. Aia, adiny enina? Adiny enina. Tonga eto? De lahy isaky ny inona mandeha aty zany? Isaky ny sabotsy. Fa androany anie lahady. Natory aty. Natory taty? Ah. Ia ny agnaralahy ia? Tody. Ah? Tody. Tody. Merci Tody. Oui oui. Enga anie ka ho tontosa soamatsara izay fanamboarana kasain'ny Andriamatoa Ben'ny tanàna ho atao izay. Fa dia amaraparanako an'izao video izao ny fampitahana azy tamin'ny sary tamin'ny 2008, izay sary nalaiko teny an-toerana ihany koa. Ny sariko moa nampakako olona, mazava ho azy. Ampitahantsika hoe manahoana ny endriny teo aloha sy ny endriny izao. Fa mametra-panontaniana ny ankabeazanareo hoe fa manina ianao no maka sary, inona izany tena anton-dianao any amin'ireny toerana ireny? Manao fampisehoana, miasa? Tsy mpanao reportage ny asako tompoko, tsy mpanao documentaire ny asako, fa mba mitatitra izay sary any amin'izay toerana andehanako aho, anisan'ny fahafinaretako ilay izy. Fa dia amin'ny fotoana manaraka mitondra toerana hafa indray. Misaotra anareo mpanaraka.